Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Mihatra aman'aina. Nosoratan-dRandrianiaina Andoarisoa Alain Robin. Olona ravaka. Nofy, Alain Rakotoarisoa, Soamaminirina. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mirary Fy. Andro fahadimy. Fa naninona no tsy nety niditra niala ny soavaly? Tsy maintsy najanona eny am-pita eny fa manjary hohanin'izy ireo raha hoentina aty e. Ah! Fa zareo ve izany dia tena tsy mifidy hohanina mihitsy e? Oadray! Izay rehetra fantany fa misy nofo aman-dra dia efa sakafony avokoa. Dia ahoana izany ny ataontsika izao? Tsy maintsy mandeha mihaona mivantana amin-dry zareo aloha tsika hahafantarana raha mbola any ireo namanao na tsia. Sao dia tokony tsy tonga dia mankany aloha tsika? Fa nahoana? Ka sendra mbola any amin'ilay lavaka ihany ry zareo. Ndao jerena any raha izany e! Nefa mbola tadidinao tsara ve ilay lavaka? Mbola tadidiko ka. Aty ny lalana. Ary inona izany ireto entana mitoby eto ireto? Ka ireo ilay entana sy akanjon'ireo mpiara-mianatra aminay saika hanao fanazarana taty. Hay! Mbola lavitra eto angaha izany lavaka nifenanareo izany? Aa! Ohatran'ny efa akaiky eto ny fitadiako azy ka! Fa maninona izany no mbola tsy nisy nifanena tamintsika ireo olon-dia ireo na ny iray aza? Mbola misy zavatra mahavariana azy ireo any e! Izany? Indrindra moa fa raha hoe misy naman'izy ireo maty na toy izany dia mbola mety variana manao fombafomba any ry zareo. Logan a! Aa! Efa eto anoloan'ny lavaka isika izao. Aiza izay lavaka lazainao eo? Tsy ampoizinao tokoa hoe misy lavaka ato ambadik'ity hazo midoroboka ity e! Humm, tsara afina. Nefa rehefa tena hikaroka izy ireo an, azo antoka ihany ny ahitany ity lavaka ity na dia misarona be tahaka an'izao ary. Humm. Fa efa tsy ato intsony anie ry zareo e! Tsy misy n'iza n'iza intsony eo tazaniko avy aty ambony aty. Lasa aiza anefa rehefa tsy ato e? Tsy mino anefa aho hoe ho tafavoaka ato ry zareo sady hoe olona roa izany fotsiny. Tena tsy maintsy tonga dia mankany amin'ireo toerana misy an'ireo olon-dia ange izany isika e! Izay mihitsy, tsy misy afa-tsy izay ny azontsika atao. Mbola lavitra eto angaha moa? Azo lazaina hoe lavitra. Tsy maintsy maka aina matetika isika fa izaho moa araka ny efa nolazaiko taminao teo hoe tsy afaka mandeha tongotra ela be. Ka sao dia mba ho tara loatra amin'izany tsika. Aleo rangaha babeko ianao rehefa reraka. Ataonao aiza izany ny entana? Vimbinina re fa ndao e! Misy manaraka ange tsika izany e! Avetsy aloha ianao fa avy hatrany dia tetehako amin'ity antsy be ity izay misosososo eo. Ka raha sendra amin'i Benovidy isika dia ahoana? Ny manao tari-dositra ihany aloha ny fanafodiny raha izay ny zava-misy ko. Inn ity amboarinao ity? Le tsilo namandrihana antsika ihany ity anaovako fitaovam-piadiana ity e. Fonosina taratasy ohatr'izao aloha. An! Dia avy eo atao ahoana? Tsofina mafy ny tsilo avy eo. Raha vao voatsatoko ny tsilo ka mahazo rà amin'ny vatan-dry zareo fotsiny dia ho lavo izy. Mila mahay mitsoka sy mikendry tsara fotsiny izany dia mety? Izany mihitsy e. Efa nahavita maromaro aho ireto ka raha misy avy manantona antsika dia ireo ataovy aminao ny sasany e. Ireto ambiny ireto kosa ataoko aty amiko. Tokony efa ho tafavoaka ihany tsika raha izay lalana vita izay ka. Tsika koa nge sady miafina ihany ka izay no somary maha ela antsika vao tafavoaka e. Hay! Renao ve izany feo marobe avy manantona antsika izany e? Tena avy any aorianantsika any izany e! Avy any aloha izany ka! Henoy tsara ange e! Ha! Ha! Sady misy ny avy any aoriana no misy ny avy any aloha. An! Voadidina ange izany tsika Profesora e! Mazava ho azy. Matahotra aho izany. Tsy afa-mihetsika intsony tsika fa efa ireo manodidina antsika ireo daholo ry zareo e. Tena masiaka sy aviavy be daholo ry zareo. Eto vao tena hanomboka ny ady sy ny tolontsika ka fehezo ny herin-tsaina sy ny herim-batana rehetra. Tsy maintsy miady tsika alohan'ny halavoana na haresena. Ah, tandremo fa misy iray avy manantona antsika ity. Ary izany ataony, tsy tonga dia manaikitra antsika fa manorokoroka ohatry ny hoe misy zavatra tiany ho fantarina izany. Aleo aloha jerena izay tiany atao fa raha vao mitady hanaikitra dia avy aminy antso be. Tandremo fa manondro anao ange izany Profesora e! Ary inona koa no nampiorakoraka be an'ireto teo raha vao nanondro ahy ry zareo? Milaza fa ianao no namono ny namany tamin'iny antsy be iny raha ny tiany ambara. Ah! Loza fa reny ny fofon-dra tamin'ilay antsy. Sady tadidiny koa hoe azy ireo iny antsy iny. Tena tezitra mafy amiko izy rehetra ry Miora. Arovy ny tena Profesora! Io fa manomboka mitady andraikitra anao ange izy izany e! Tonga dia miala any aloha e! Aza mikasikasika kely akory a! Tsy misalasala ianao mikapa lohany. Zao ny sahaza azy rehefa tsy mahay miaina e! Reo ndray fa tezitra ny namany ka avy hatrany dia mirongatra mankaty amintsika daholo e! Aleo fa avy hatrany dia jinjaiko daholo izay manatona eo! Inona ity? Ino? Ah! Reo fa hitongorona ianao profesora a! Fa maninona no ianao ihany no ifanjevoany fa tsy misy miraharaha ry zareo e! Izany hoe tsy tokony hikasika azy koa izany ianao fa vao mainka mampasiaka azy ireo. Aza mikasika azy aloha ianao fa mandehana mihataka lavidavitra ery e! Haingana! Ah, dia avelako hiady irery eo ve ianao Profesora? Ah, raha vao mamaly azy eo koa ange ianao dia hitangoronana eo e! Ah, avelao re ze handeha ry olon-dia! Ho fona re e! Aza manatona ao aho ianao fa tsy misomonga ange ireo e! Ka hanavotra anao aho e! Jereo fa efa feno dian-kekitra ny vatan-tenanao. Ny akanjonao koa efa rovidrovitra daholo sady feno rà. Tsy mamela maso ireto ry Miora. Manampatra ny hatezerany amiko ry zareo. Avelao aho hanampy anao. Efa reraka ange ianao izany e! Tsia ry Miora. Miesora ianao e! Jereo fa tezitra be aminao koa ange ry zareo izany e! Ndany ianao manavotra aina fa za hiezaka handrebireby an'ireto eto mandra-pahalasa lavitra anao haingana! Eny ary e! Mahereza dia samia ho tafavoaka tsika! Ah! Ok izay aloha fa sao dia lany datahako ka! Mila mitsitsy be! Fa lany data ahoana e? Ataovy sérieux! Tsy maharaka mihitsy a! Io amin'izay ry le akama nandrasanao, tsy miova ny vidiny fa ny data kosa tonga dia doubler ny tontolo andro. Ny akama plus dia lasa un giga nefa arivo ariary foana, ny akama full kosa lasa deux giga nefa 2000 ariary tsy miova. Manan-kery 24 ora. Doubler ny data fa tsy izay fotsiny, promo be miaraka amin'ireo tolotra be connect. Mahazo bonus data hatramin'ny 50 pour cent raha vidiana amin'ny Orange Money, tolotra misy fepetra. Vidio ao amin'ny Super App Maxit na ao amin'ny un deux trois point orange point mg. Waah! Tonga dia mety be! Tolotra mety tsara! Réseau ao tsara! Ao tsara! Orange, eo anilanao. Bonjour! Hevitra tsotra vao ny fiarahana misakafo ve no tadiavinao? Bonjour ny vahaolana. Manome tsiro tsy misy fetra. Mampivoaka ny aingam-panahin'ny mpahandro. Mahasambatra ny mpianakavy. Na ao an-tokantrano na anaty restaurant. Spaghetti bonjour ihany ny antsika. Andramo fa bonjour ilay spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Bonjour daholo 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 e! Maro loatra ry zareo ka tsy tohatry profesora intsony. Izaho kosa niezaka nanavotra aina saingy tsy lasa lavitra akory ity azon-dry zareo. Mbola tsy nanao n'inon'inona amiko aloha ry zareo hatreto fa Efa tsy misy tongotra aman-tanana intsony kosa Profesora fa lanin'ny zareo. Mbola velona anefa izy na dia efa tena reraka aza. Mi, Miora, aza lasa saina ny amiko intsony ianao. Tso-drano anao aho. Mahereza ianao. Izay ny vita ny amiko. Raha toa ka Tafavoaka soamatsara ianao dia ampitao any amin'ny any amin'ny vady aman-janakao any fa efa niady mafy any tsy afaka. Ah, aza mbola miteny an'izany aloha ianao Profesora. Izaho koa moa ity mifatotra tongotra aman-tanana ka tsy afaka mampisotro fanafody anao akory. Mbola samy miady isika izao ka tsy haiko hoe hanao ahoana ny hiafarako. Eh. Matoa mbola tsy nikasihan-dry zareo anao dia misy antony izay. Tsara vintana sy mahery andro ianao. Izaho kosa tsy misy antony tokony havelomako intsony. Tsy tanaka ny rangotra, tsy tongotra hitsipaka. Resy aho e. Dry, mampahonena ahy ianao. Ary toa fa ho entinareo aiza izy e? Veloma ianao. Veloma hoy Profesora. Latsaka ny ranomasina taritarihan'ireto tsy manana fo andry ireto. Tsy nitsahatra nijery ahy izy mandra-pahatifiny. Mangina indray ny tanàna fa lasa nanaraka ny profesora daholo ry zareo. Za irery no tavela eto. Mila mitady hevitra malaky hanavotana ny profesora ka. Ahoana anefa ny atao eto am-pifatorana eto? Izay ve ny fotoana nihaonanay sy Profesora farany? Dialogue e! Tena misy feo mikotaba be ange izany e! Izay mba nambara fa efa tafiditra ny tanànan'izy ireo tanteraka isika. Ka inona izany mampikotaba azy zareo toy izao? Manao sorona zareo satria misy naman'izy ireo maty. An! Ka iza sa inona ny ataony sorona eo? Izay fahavalo tratrany ary fantany fa namono ny namany ihany no ataony sorona ka. Ka na io biby na io olona dia izay no tsy maintsy ataon'izy ireo mitondra faisana ary miafara ny fanaovana sorona izany. Dia fa inona anefa no tsy maintsy anaovana sorona e? Fomba fanao hanadiovana ny tanàna sy fampijaliana an'izay nanota fady ny antony e! Hum. Ka raha izany dia aleo hovonjena malaky izany olona izany sao dia ireo namako ihany ka ho tara loatra eto tsika. Misy fadifady mila tandremana aloha mialohan'ny hidirana ao a! Izany hoe, esory aloha ny kiraronao, dia tsy maintsy miboridana ihany koa ianao. Ny manala kiraro aloha vitako ihany fa le miboridana kosa ohatran'ny tena tsy vitako a! Sady hiboridana ambony ambany toa an-dry zalahy koa ve? Hum! Jereo raha tsy zara raha manao tako-kenatra ry zareo. Miafy kely aloha ianao e! Malaky fa mandroso ny fotoana. Ka maninona anefa raha atao mody olobe toa anao ihany koa aho e? Amin'izay mba afaka mitafotafo kokoa. Tsy mety intsony izany e! Takony tsara fotsiny izay tsy tianao ho hita dia ndao hiroso fa efa mandeha izany sorona izany. Fa inona mampangovitra anao miaraka amiko e? Tsy hisy sahy hikitika anao eo fa aza mataotra satria babo ny fiheverany anao. Ny babo azon'ny olobe mantsy tsy sahin'izy ireo kitehana. Daka tsy izany fa mangatsiaka be ako. Ny herika koa mifafy. Tena tsy zakako izany hatsiaka izany ka. Tsy zatra le miboridana ianao e. Oay! Tena miziriziry be mila ho vaky izany kibonao izany. Tsy akory io ity ravinkazo ity hamoaka ny rivotra ao anatinao. Ah! Izay marina fa nivoaka mibosesika daholo ilay rivotra nahazo an'ilay ravinkazo masiaka nomenao ahy teo. Ka tandremo sao hamono ny fofona ato ny fofon-drivotra alefanao fa tsy tian'izy ireo no tena fady izany. Eh! Ka tsy aleo ve aloha izaho hivoaka any ivelany any raha izany e? Tsy mahazo misaraka amiko ianao fa hifandrotehan'ireo any e! Oay! Fa, fa tsy pro, pro, profesora ve io mikirazorazo mihantona io? Ny lohany no ambany, sady tsy misy tongotra aman-tanana intsony izy. Fantatrao angaha io olona atao sorona io? Io ilay profesora nitondra anay taty. Dia, dia, dia aiza izany io raha amin'izao? Tianao ve ny hanavotana azy sa ilay anabavinao ihany no atao izay hahitana azy aloha e? Satriko havotana daholo ry zareo ka. Aina toy ny hena rehetra ihany ange no lalaovin'izy ireo e. Aleo fanadino eny tsika e. Manaraha avy eo aoriana ianao. Ary aiza ary izao misy ao Miora? Ry zareo koa maro be kay tsy hifankahitana mihitsy. Efa tena reraka io namanao io eh. Inona no tian'ny profesora ambara? Tsy azoko avy ohatran'ny miantso amin'ny alalan'ny lohany izy. Te hiresaka aminao izy izany fa ndao hiaraka ho eny aloha e. Profesora, tena izao ve sisa manjo anao? Fa aiza Miora? Hay ve mbola velona tany ianao e? Eh. Mifatotra sy anaty trano rava atsy izy. Mila fanavotana ao izy. Aza matahotra fa tonga hanavotra anareo izahay. Nareo ahoana? Fa izy io miaraka aminao io. Lehibe amin'ny mponina ao an'ala io. Tsy mahay ny fitenintsika izy fa aza manahy ianao fa tsy hanao inona anao intsony ireo. Hay, andeha, andeha avoty ny anabavinao fa aza misahirana amiko intsony. Sao tara loatra nareo? Ya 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 ho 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 ah 走走呀呀呀有在有ho ho 也在也就这个哟。 Fa fa inona izany teny teny tsy fantatra lazainy izany? Ah, baiko milaza fa miato ny sorona. Izay f'efa samy lasa miparitaka avokoa ry zareo e. Azo karakaraina milaky ity namanao ity f'efa ambivitra izany aina izany a. Marina tokoa izany e. Andao fa ho entina atsy amin'itsy trano rava itsy izy dia ao no karakaraina fa ao ihany koa ny anabaviko no nafatotra ry zareo. Andramo fa bonjour ilay spaghetti tsy handiso fanantenana anao. Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Mihatra aman'aina. Nosoratan-dRandrianiaina Andoarisoa Alain Robin. Olona ravaka. Nofy, Alain Rakotoarisoa, Soamaminirina. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa Mirary Fy. Hitohy rahampitso.